Zoma faha 31 ny volana Mey 2019. Arahaba tompokolahy, finaritra tompoko vavy. Menanao avy hatrany ny sary azo avy amin'ny zanabolana tazantsika misy an'ity rindrin-drahona be ity ato atsimo atsinanana ato. Hamela orana sisasisan-kely aty amin'ny atsimo atsinanana izy io amin'ny ankapobeny. Ny faritra sisa ankoatran'izay moa dia maina amin'ny ankapobeny. Raha ny mahakasika ny toetry ny andro ho amin'ny voalohan'ny volana jona 2019 ary dia misy izany ny orana aty amin'ny faritra ny atsimo atsinanana aty sy Taolagnaro iny. Ny faritry ny afovoan-tany moa dia saika ahitantsika ny zavon-tany na ny zavona vao maraina amin'ny ankapobeny, izany hoe ny atitany iray manontolo sy ny aty amin'ny faritr'i Menabe ary ny tapany avaratr'i Atsimo Andrefana iny. Ny faritra hafa ankoatran'izay moa dia maina be ny andro. Raha mahakasika ny tolakandro indray dia ny orana mihitatra kely izany taty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Antsinanana, mahazo ihany Taolagnaro. Somary mandraondraona kely ny andro ny amin'ny ilany atsinanan'ny atidanin'i Haute Matsiatra iny sy Ihorombe. Misy koa ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny faritra ny Sava aty dia ny ankoatran'izay moa dia masoandro be no manerana ny faritra sisa eto Madagasikara. Raha mahakasika ny maripanantsika dia hita fa nidina be izany ho amin'ny rahampitso satria dia 6 ny any Antsirabe any, 9 Antananarivo sy Fianarantsoa ary ny faritry morontsiraka. 17 hatramin'ny 23 degre celsius. Raha mahakasika ny maripana ambony indrindra indray dia aty Maevatanàna aty no misy ny mafana indrindra. Ho antsika aty amin'ny faritry ny afovoan-tany moa dia 22, 21 hatramin'ny 24 degre celsius. Toetr'andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara. Manorana raha ankotroka ny any Bangkok any, masoandro be ny any Paris, Milan, Johannesburg, orana tandrifindraona ny any Nairobi. Ho an'ireo nosy manodidina indray kosa dia misy ny orana tandrifindraona ny any Maurice sy La Réunion any, dia hifandimby ao ny rahona sy ny masoandro ny any Seychelles sy Comores. Dia hatreto ny fotoana niarahako aminao an, veloma tompoko. Veloma!